Coronavirus, coronavirus, tsisy mandresy coronavirus, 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 tsisy mandresy coronavirus. Zay zany le coronavirus ty. Mba blague kely fotsiny aloha iny hira iny a. Sarlaine angaha za migafy a. Aha. Mba blague kely fotsiny zany iny hira iny fa eto zany za tena nampita an'ity vidéo ty aminareo mihitsy hoe tokony mihendry nareo. Tokony manaraka ny tolo-dalana izay omen'ny président antsika foana tsika. Na tiantsika na tsy tiantsika tsy maintsy manaraka tsika. Tenenina hoe confinement total dia confinement total fa tsisy hoe mbola andeha hivoaka za fa za tsy manaiky an'izany fa manjary tsy mihinana ny fianakaviako. Tsisy an'izany fa mba mba mitovy aminao daholo ny olona rehetra rehetra dikan'izany mba mahaiza mandre mba mahaiza miorina ohatry ny olona rehetra. Mba mahaiza manao zany fiainana. Ohatry ny fiainan'olona rehetra fa tsy hoe hiavaka foana, hiavaka foana ianao amin'izay rehetra ataon'ny olona io dia hiavaka foana ianao satria rehefa président no miteny dia président, izy izany efa président izany izy, izy no mitondra ny firenena, izy no mibaiko ny firenena, izy no mibaiko mitondra fanjakana, tsy maintsy izany foana izany izy io, dia mba manantena antsika izany aho mba Handray an'ity vi- mba hihaino an'ity vidéo ity am-pilaminana sady tsara zany tsika raha manaraka an'ity toro-dalana ity hoe mila manasa tanana amin'ny savony isaky ny iray min- isaky ny roa minitra, mila mila tapenana amin'ny sandry ny vava sy ny orona. Jerenareo tsara ange ity ataoko ity. Zay ohatr'izay zany le atao. Dia tsy mila mikosokosy maso amin'ny tanana hoe tsy mila izay satria iny tanana iny rehefa avy eo an dia handeha any anaty vava any dia izay zany ilay mahavoa ny coronavirus dia tsy mila mifampiteny manao hoe tsy mila miteny hoe tena ndriky tena dia mipitipitiky be zany ilay raha miditra Ohatran'ny ratsy be fa aleo manao am-pilaminana, manao am-piadanana dia mila hajaina zany ny elanelana iray metatra. Hitanao zao, io zao misy kizinako an, fa elanelanay roa an, tsy mahazo mifampikasika fa iray metatra. Zao zao ny elanelanay roa, na mihinam-bary ara zay an, dia efa iray metatra ny elanelana satria manaja be ny fahasalamana zany satria tsy te ho azon'ny coronavirus satria satria io coronavirus io an dia tena mamely izy amin'izao ary raha tsy fantatsika koa fa Andriamanitra no manafay antsika sao dia tsy fantatsika fa io aretina rehetra rehetra mandalo io, za akory tsy miteny hoe izay aretina rehetra rehetra mandalo dia Andriamanitra manao an'io an, fa tamin'ity zany tsika mba ny faizin'Andriamanitra. Sady ny tenin'Andriamanitra manao hoe amin'ny andro farany dia hisy ny fihorohoroana. Dia izao izany ilay andron'ny fihorohoroana, izao ilay andron'ny mampanahy mihitsy izao. Izao ilay andro andro farany mihitsy izany izao e. Satria efa fantatsika ihany fa efa ho avy Jesosy, efa an-dalana. Raha ohatra izany hoe avy any raha ohatra hoe avy any Antananarivo handeha aty Tamatave dia efa etsy amin'ny gare routière etsy Jesosy izao fa efa ho avy aty Tamatave, efa etsy an-dalana hiditra aty amin'ny Tamatave izany, efa eo izany Jesosy amin'izao fa ho avy aty Tamatave izy, za akory tsy niteny hoe aty Tamatave irery ihany no niaviany fa ny tany re amin'ny eo amin'ny rahon'ny lanitra izy no tonga ary raha izy tonga eo amin'ny rahon'ny lanitra dia hakanena azy any izy fa tsy hoe olona rehetra rehetra alaina ary ny olona rehetra rehetra amin'izany dia ahitana azy fa le olona tsy mivavaka dia efa mieritrereta fa ho gaga be sady tonga dia ho talanjona latsaka any ambany tany any fa dia tena zay dia latsaka any ambany tany tsisy famindram-po na kely na dia politiny kely ohatran'io ara tsisy famindram-po fa dia izao mbola mamindra fo Andriamanitra dia tokony manararaotra isika izay dia misaotra anareo nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany dia veloma daholo.